manomboka tonga daholo ireo fanampiana avy any ivelany. Izan'izay zao ohatra le facilité élargie de crédit reny a, ny avy any amin'ny FMI a, ny avy any amin'ny banque mondiale, ary koa zany reo le fanampiana tamin'ny fandalovan'ireny rivo-doza reny a, na le vola efa tena tonga mihitsy dia tonga eo amin'ny marché interbancaire de devise izy zany, satria tsy maintsy échangenao amin'ny banque centrale ny avadika ho vola malagasy, na le information fotsiny hoe tonga ny vola zao million de dollars, zao million de dollars, dia reny information reny koa zany dia efa mahatonga ny mahasamihafa ny réaction ny opérateur amin'le marché interbancaire de devise. Dia rehefa miakatra zany ny offre ny devise étrangère au marché interbancaire de devise dia ny demande nefany azo lazaina hoe tsy dia nihetsika loatra, satria tsika ao anatina fotoanan'ny crise ihany koa zao, misy crise alimentaire, misy crise mondiale amin'io guerre en Ukraine io, dia ny importation antsika zany tsy dia tena nisy fiakarana be loatra. Noho izany zany dia ny demande na devise tsika koa tsy dia miova, ka raha efa miakatra ny offre na devise nefa le demande tsy dia miova, dia mazava ho azy zany fa manomboka miakatra ny sandan'ny vola malagasy. Ny fahazon'le ariary aina aloha zany amin'ny fitohizany amin'izao hoe ny ainga tary amin'ny 4500 mahery kely tary izy tonga aty amin'ny 4300 zao tsy dia aharitrely io zany, raha ela indrindra io zany afaka ray volana sy tapany io dia efa hiverina hiakatra any amin'ny 4500 indray raha ela indrindra, zany hoe hiverina hiakatra izy fa hijanona eo amin'le toa efa nahastable azy hatramin'izay, zany hoe eo anelanelan'ny 4300 sy ny 4600 ariary eo foana zany le 1 euro. Ny tena jerena nge amin'le taux de change dia tsy le amin'le fotoana conjoncturel iny fa le tendance an'le izy, zany hoe le tendance ave mandeha makany amin'ny dévaluation sa le tendance ave makany amin'ny réévaluation le vola zany. Rehefa tena dinihana le ariary amin'ny ankapobeny dia tsy dia tena niova loatra, zany hoe stable ihany zany le taux de change antsika, na dia teo raha ny crise covid-19 na dia teo aza ny crise teo amin'ny tsena iraisam-pirenena, dia stable satria zany tsy nahatratra 10,000 ariary na 5,000 ariary mihitsy ny euro anankiray hatreto aloha. Ny vokatsoa amin'io tsy dia tena hoe ao anatin'ny fotoana fohy loatra, satria ny tena fiatraikan'izany hoe ariary mahazo aina zany dia hoe midina zany ny vidin'entana izay afarantsika any ivelany, indrindra zany na ny akora ampiasain'ny indostrie io na ny sakafo, ny produit alimentaire importé sy ny zavatra rehetra zany. Nefany raha ohatra ka mbola misy le stock sady mbola nisy koa le fotoana zany tsika hoe mbola nanity frontière tamin'ny covid farany teo zao, ohatra ny tourisme zany zao mbola tsy mandeha, ny tourisme koa exportation dia rehefa mbola tsy mandeha zany reny dia mbola tsy dia hita ao anatin'ny fotoana fohy le fiatraikan'le hoan'ireo le efa mpanambola izay tena mampiasa vola aingana zany, vola vahiny, dia reny mpanambola reny zany tonga dia atsapa ny fiatsarany ny chiffre d'affaires sy ny recette-ny amin'ny vola ariary vokatry io le fahazon'le vola ariary aina io. Ny ankabetsahan'ny échange commercial ataontsika dia miaraka amin'ny pays européenne, zany hoe mampiasa euro koa zany tsika noho ny fampiasana ny dollar. Vola euro zany ny ilaitsika koa noho ny vola dollar. Dollar tsy dia tena mihetsika raha izay, fa faharoa manarakaraka an'izay koa le eo amin'le tsena iraisam-pirenena ny vola dollar koa tsy dia tena hoe mitsitongana loatra, araka ny eritreretana azy, na dia nisy ara le guerre
ny Ukraine io satria fantatritsika tsara fa i États-Unis ange producteur mondiaux na zavatra maromaro na produit agricole io na ny resaka manana pétrole izy manana gaz izy manana réserve izy zany a de tsy de voakitikitika loatra le vola dollar ary voafehany ihany koa le resaka spéculation de izy koa mbola manana le capacité de création monétaire zany noho izany zany a de tsy mahagaga raha samy hafa ny réaction ny dollar sy ny euro vokatry le ady any Ukraine io. Mbola tsy hitatsika aty Madagascar aloha le fiantraikan'izay satria mbola misy stock zany tao ary mbola vokatry le taux de change tsy de mihetsika loatra io fa rehefa kelikely zany de ahina ny ahatongavan'ny inflation aty Madagascar vokatry ny fiakaran'ny vidin'io solika io ka ny iden'izao zany tsika de efa manomboka mila mieritreritra satria ohatran'ny ao amin'ny Union européenne ane zao efa mametraka ny stratégie rehetrarehetra izy zareo moa zany de miankina be dia be mihitsy amin'ny gaz avy any Russie de hiakatra be zany ny vidina gaz sy ny pétrole any amin'ny zareo nefa itsika koa rehefa manafatra de voatery mandalo matetika amin'io euro io satria le vola euro itsika ny tena miasa de misy fiantraikany foana zany zay ho tonga aty amintsika any zany le inflation importée moa ny filaza zay vokatry le fiakarany le vidin-javatra indrindra ny vidina pétrole sy ny vidina produit alimentaire tsika koa tsy na importateur na produit alimentaire be dia be mihitsy na vary io zany hoe ny céréale nefa nireny zao io amin'ny tseny iraisam-pirenena efa miakatra daholo ny vidiny.